Fandrafetana ny tetibola ho an'ny taona anankiray aloha zany a dia miainga voalohany indrindra amin'ny hetahetam-bahoaka, hoe inona izay hetahetan'ny mponina izay. Ny solotenan'ny mponina zany a avy amin'ireo herivelona samihafa eto anivon'ny kommune no misy fotoana ionana dia volavolaina ilay izy, zany hoe ao a ny solotenan'ny fikambanana, ny solotenan'ny ray aman-dreny mpiangonana, ny ray aman-dreny etỳ-tanàna, ny solotena ndreo kasam-panjakana izay miasa ety anivon'ny kommune sy ny sisa sy ny sisa amin'ny sehatra rehetrarehetra, dia izay no aravina ho lasa karazana tetibola. Eo ihany koa nefany a ny fidinana fotony izay ataony ny ben'ny tanàna miaraka amin'ireo ekipa ny fahefanam-panatanteraka ety anivon'ny kommune zany dia mamantatra hoe inona no mety mahasoa anytia kommunitia, dia arafitra ihany koa izay zavatra ao anatin'ny tetibola ho entina miasa. Ary eo dia ihany koa nefany a ny tetika zany hoe ny paikady fampandrosoana ny kommune na ny PCD zany a, izay misy fandaranasa maromaro ao anatiny a, dia izay zany no akana hotanterahana ihany koa anatina taona anankiray ny plan communal de développement zany ny tianambara amin'izay a. Dia eo ihany koa nefany a ireo mety hoe etaeta maro samihafa avy amin'ny olona rehetrarehetra rehefa hita fa mahatsara sy mampandroso ny kommune zany a, dia izay a no avadika ho anjary tetibola ho entina miasa ao anatina taona iray. Izay taona fito ambin'ny folo sy roa arivo izay, inona no fotodrafitrasa matetika asa vitan'ny kommune zany? Ho an'ny eto amin'ny kommune ny vato a ny fotodrafitrasa natetika asa izay notanterahana dia ireo mamaly a ny etaetan'ny mponina, ary tena ilain'ny mponina ny amin'ny fiainana andavanandro a no natao zany. Teo aloha zany ny lafiny sosialy a, teo fampidiran-drano a, ny fampidiran-drano fisotro madio a, ny fiahinany zoky olona, ny fanaovana ny transekolo vaovao tao ilay vola, ny fanomezana toana ny ara-tsakafo ny mpianatra ihany koa, teo ny fanamboarana ny tobim-pahasalamana SSBB tao ambody rano a izay misy fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana, ary teo dia teo ihany koa ny lafiny fanampiana eo amin'ny lafiny fandoavana ny ino ty fanamboarana ny trano zany, andoavana ny fisotroandronono zoky olona zany, zany isan'ny natao daholo teo amin'ny lafiny sosialy zany. Teo amin'ny lafiny toekarena na mahakasika ihany koa ny lafiny sosialy a, teo ny fanamboaran-dalana izay nahatratra hatrany amin'ny 5000 hatramin'ny 20 kilometatra hatrany hoany a no lalana izay vita tatanivon'ny kommune ny vato, ary ny any entin'ny kommune ny vato a dia lalana amboarina amin'ny alalan'ny beton zany a no namboarina, dia manana saherana ny mponina ireny, mampifandray ny fokontany samy fokontany atao anatin'ny tanàna, mampifandray a ny kommune ny vato amin'ny kommune hafa manodidina, ary mampifandray a quartier samihafa atao amin'ny kommune ny vato ihany koa zany lalakely rehetrarehetra izany. Ny fanamboarana ny tetezana moa dia tsy adino a ny lalakely a, ny lalambe mikodana zay mazaka fiarakodia ihany koa maro e, maro samihafa, ary mbola mitohy hatramin'izao zany ny fanamboarana ny tranompokon'olona, ny fanamboarana trano sekoly ihany koa mbola mitohy a, satria ny tanjona dia ny hoe ivato a mamiratra eo amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Ary tsy adiny ihany koa moa zany a ny fanatsarana ny tanàna amin'ny ankapobeany a, ny fitantanana ny fako a sy ny sisa izay efa asa mandavataona mihitsy tanterahana eto amin'ny kommune ny vato.